E! Aza avadika, hivavaka ho anao zay anio. Rehefa vita ny vavaka, afaka zarainao amin'ny olona tianao. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra ô, mivavaka aminao aho ho an'ireo olona izay mihaino ity hafatra ity. Arovy, omeo fiadanana izy ary omeo fahasalamana. Tahio ny ankohonany, ny namany izay eo amin'ny fiainany. Fantatray fa tsy mora foana ny fiainanay, fa mangataka aminao mba hahatsapa ny fanatrehanao izy amin'ny fotoana mahafinaritra mampitsiky azy, amin'ny fotoana sarotra, mahatsapa irery na kivy. Ampahafantaro azy fa tsy manary azy mandrakizay ianao. Omeo fo mankasitraka izy Tompo, fo mavita mijery ny zavatra tsara vitanao teo amin'ny fiainany. Raha mandeha tsara ny fiainany androany, ampio izy hahatsapa fa fahasoavanao ary hankasitraka anao. Misaotra Jesosy amin'ny fahatsaranao tsy manam-pahataperana aminay. Satria isa-maraina na eo aza ny fahadisoanay, fahalemenay, Dia havaozinao ny famindram-ponao sy ny fitahianao. Misaotra ny amin'ny fitiavanao tsy azo ampitahaina ary tsy misy mahasaraka ahy amin'ny fitiavanao. Anio apetraka eo am-pelatananao io olona io, omeo fiadanana izy ary tariho mandrakariva hanantona anao. Misaotra Jesosy amin'ny anaranao sarobidy nanaovanay izany vavaka izany. Amen! Anio ary raha te hisaotra an'Andriamanitra ianao dia soraty fotsiny eo amin'ny commentaire hoe Misaotra Jesosy! Abonneo ny pejintsika, zarao amin'ny namanao an! Tahiana mihoatra tompoko.